Mivelatra eo tongotrao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity anio ity. Misaotra an'Andriamanitra isika satria mbola zava-dehibe ihany koa no andraisantsika ny tenin'Andriamanitra anio. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Rainay malala tsara indrindra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay eny amin'ny tompon-taona izay omenao anay. Misaotra Ray ô izay manome zava-tsoa anay mandrakariva. Mangataka aminao izahay mba hanatrehanao ny teninao izay ho zaraina eto. Aoka ianao mihitsy Tompo ô no hiasa ao anatinay mba ho lalim-paka ao am-ponay sy ao an-tsainay izany, ka afahanay mandray fanapahan-kevitra ho amin'ny tsara kokoa hatrany. Tononina sy angatahinay amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe ilay misionera tsy nahomby. Asaiko ianao maka ny Asan'ny Apôstôly toko faha-12 andininy faha-12 milaza izay fomba anehoan'i Marka ny mikasika an'izany. Azo lazaina ho mbola tanora tokoa manko i John Mark, ilay inoana ho nanoratra ny Filazantsaran'i Marka. Tamin'io tranga niseho tao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faha-12 andininy faha-12 io, tao anatin'ireo taona 40 Taorianan'i Kristy, ambara ao amin'ny andininy faha-12 moa fa zanak'ilay vehivavy antsoina hoe Maria izy. Miharihary fa olona manankarena sy mpanohana ny fiangonana izy, ary nitarika fotoam-pivavahana tao an-tokantranony izay asongadin'ny Asan'ny Apostoly toko faha-12. Ny tantaran'i Petera tafandositra ny tranomaizina mbamin'izay nitranga taorian'izay sy ny fahafatesan'i Heroda Mpanjaka dia maneho fifanoherana manaitra ihany koa, saika mahatsikaiky mihitsy aza, eo amin'i Petera sy ity mpanjaka ity. Tsy dia mandray anjara loatra i Jaona ao amin'ilay tantara, i Jaona Marka izany, saingy ny fanononana azy eto dia Mampiomana ho amin'ny fifandraisany any aoriana amin'i Barnabasy sy Saoly. Mitantara ny dia misionera voalohany nataon'i Saoly Barnabasy ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faha-13, izay nanomboka tamin'ny taona faha-46 taorianan'i Kristy teo. Tsy voatonona ao moa i Jaona Marka raha tsy ao amin'ny andininy fahadimy ka mpanampy na mpanompo no ilazana azy ao. Tsy misy filazana hafa momba azy raha tsy ao amin'ny andininy faha-13 indray izay mitantara fohy ny niverenany tany Jerosalema. Tsy voalaza ny anton'io fandaozana io. Tsy voaresaka ihany koa ny na ny fahatsapany na ny fihetseham-pony. Koa maro ny azo eritreretina momba ny antony nialany tamin'ilay asa misionera, izay inoana fa tsy nilaozan'ny zava-doza sy ny zava-tsarotra. Hoy i Madame White milaza azy io manao hoe, Tao no resin'ny tahotra sy ny fahakivian'i Marka, ka nisy fotoana nisalasalany tamin'ny fikasany hanolo-tena amin'ny fony manontolo ho an'ny asan'ny Tompo. Tsy zatra zava-tsarotra izy ka nahakivy azy ny loza sy ny fihafiana teny an-dalana. Raha fintinina ny lesona anio dia hitantsika ireo tantaram-piainan'ilay misionera tokoa. Tsy voasoratra mazava moa ny tena ny fihetseham-pony na ny zavatra mety ho nahakivy azy, kanefa ahitantsika taratra ihany koa ny dia ataony miaraka amin'i Kristy, fa tsy mora tokoa ny fiarahana amin'i Kristy, misy zava-tsarotra sedraina ao anatin'izany. Azontsika angalana lesona ihany koa ny amin'ny asa fanompoana izay ataontsika amin'i Kristy. Tsarovy fa asa fanompoana tokoa no ataontsika ary tsy manoingo tena ny amin'izao fiainana izao tsika, tsy mijery ny hafa fa rehefa manao dia am-pitiavana entina anehoana fa tia antsika tokoa Andriamanitra. Amen. Ry Andriamanitra Ray tsara indrindra ny lanitra, mbola misaotra Anao izay ny amin'izany teninao izany. Misaotra ireo izay manome zava-tsoa anay, dia ny sakafom-panahy, mba hahafahanay ihany koa misaintsaina ny amin'ny dia ara-panahy ataonay miaraka aminao. Tohano izahay amin'ny alalan'ny teninao ary aoka anie ianao no fikirinay ny amin'ny zavatra rehetra misy ao amin'ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.